Mikasika ny fiainan'ny mponina andavanandro kosa indray dia fitadiavam-bahaolana aingana mikasika ny fiakaran'ny vidim-piainana izay mampiko ilay ny mponina amin'izao fotoana izao no tokony andraisana fepetra aingana rano ny ambaran'ny filohan'ny antoko HVM arivo rakoto vao ary tokony amafisina trano ny sehatry ny fambolembara eto Madagasikara ny vary izay isan'ny foto-tsakafon'ny Malagasy. Tadim-baovao ny volaravoavy sy tsiry rakoto arso. Mavesatra ho an'ny mponina ny fiakaran'ny vidin'ireo entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro izay tena mihazakazaka amin'izao fotoana izao hoy Rivo Rakoto vao mpitarika ny antoko HVM no sady filohan'ny antemeran-dolona teo aloha ny fanjakana araka ny nambarany no tokony mandray fepetra matotra manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana. Efa nampoziny io izay tao amin'ny sena ny antoko fa herintaona roa taona lasa io no efa nampaniny lakilosy tamin'ny mihitsy hoe tandremo fa isy a ny fiakaran'ny vidin'entana atao anatiny indrindra vao nanomboka mihitsy ny covid io satria fantatra fa anahirana nyvezivezen'ny entana aza dinao nefa ny ozy izy ny amin'ny statistika le panier ménagère antsika ka ny 20 na 60 isanjato mbola zavatra va ny velany ny vidina de hitantsika zany ny ararintsika amin'ny tsy tongana satria isika ny vokatra atao anatiny tsy misy zay misy tsy afaka mivezivezy. Ny avy any ivelany manano sarotra zany hoe lafo zany avy aty amintsika tsy misy entana lafo zany ny sambo mankaty amintsika satria mety miverina tsy mitondra entana izy a na apetrany any amin'ny faritra rano hafa ohatra ny Maurice na ny Lareunion eo mampitombo masoka reny adolo zany dia mifandray amin'ilay resaka ariariny tsy tongana an'ilay izy satria be da be loatra zany vola mivoaka noho ny vola miditra eo amin'ny lafin'ny vola devise ny resahana na de nisy fanampihanan'ireny aide budgetaire sy ny aide balance de paiement ireny ary a de zara ary nisy an'ireny fa irahantsika mahita io ozy aho hoe mafy be raha misy kely zao de hiakatra koa ny vidina carburant satria dia miakina betabe amin'ny toe-pahasalaman'ny ny fiarikany arena atao anatiny io zany fa io mikororosy io a ny atao anatiny a mampisehoana zany satria iny moa ny tena jerevana an'io rehefa miakatra ny vidim-piainana tsy tongana ny ariary a ambany ny tahany taux de croissance dikan'izany a efa sahirakirana lay amin'ny ankapobeny a le ferikarena eo am'la firenena tsy mamorona rena la firenena fa mihinana fotsiny nefa le hohanina tsy ampy zarazara ary hoe zara moa sarotra be miteny an'izay a hoe miena ny vola ho kirakirainy atao anatiny fa raha zao ny hoe misy vola mandehandeha atao anatiny ato a de vao mainka misonotra be io satria ny tolotra tsisy lafiny ara ekonomika moa zany ka eo ny fanjakana ny tokony andrainy fepetra tsy manana fepetra betsaka izy fa tsy maintsy mitady a loharano afahana mampitombo ny tolotra ato anatiny amireo ataoko hoe vokatra na sakafo a ilain'ny mponina satria jany loatra menaka ve ny voray alina Rivo Rakoto vao izay mihevitra fa ny fanjakana dia tokony hijery vaaolana ifehezana ny vidim-bary ny vary izay foto sakafo ny Malagasy. Tsy maraka mihitsy satria efa ireny zany averina foana e zadina nefa tamin'ireny ny mila maharipery mantsy amin'izy ireny marina hoe tsy misy akory ny magia fa mety misy any reny fikarakarana ny vary aloha ny vary tsy mahavita taona fa famenina aty ampivoatany a any a Morondava any a Marovoay a mila tosiky ireny anampy an'ilay famokarana eto amintsika minoa anareo fa tsy nanao an'ireny ny fanjakana mahatonga antsika ohatra zao reny le vary aloha miakatra eto Antananarivo reny tsy nanao an'ireny de tonga tsika de miditra anaty lasa melava be zany le fotoana taotsika maintso ahatra ary ny ilan'zany ihany keo azadiny fa reny le fepetra hoe za de nahitan'zany maso mihitsy a ohatra tena manjakandreny amroambe folo ny mpandidi vady asainy gendarme sy ny fokotany miala eny tanimbary fa hoe aa tsy mirava amiray zao de potikeny le varin'le olona nyfirika reny potika tsika tsy manana tolotra lalana mesimba zany hoe tsy tonga eo amin'n-tsena any am'be olona raha tsy efa lafo be la entana ka ina moa no ataon'ny fanjakana fa de izy mikarakara fanafarambary io nefa azadiny fa rehefa manavatra varytsika de mamelona ny mpambola any am'izay tany ny alany any a
fa dia manabotry an'ilay fiarikarena ato anatiny. Arak'izany, sosokevitra nareo sy ny rivotra kodivoana tokony anjoana ny sehatry ny fambolimbary ary ampitomboana ny vokatra. Zao zao ny karakara ny